Ampifaliana hatrany tompokolahy sy tompokovavy ny hitsidihanay ny tokantranonao amin'izao alina izao. Manolotra ny arahaba tompoko. Misy front na andian-drahona ao atsimon'i Madagasikara ao ka mikisaka miandalana manantona ny atsimon'ny nosintsika izy ary vinavinaina hitondra orana amin'iny faritr'i Madagasikara iny. Izay ny amin'iny ary fa toy izao ny mety ho toetry ny andro vao vinavina ho an'ny rahampitso. Hatombokintsika avy hatrany amin'ny maraina. Hahazo orana ny any Androy sy Anosy Fa haka endrika tandrifin-drahona izy ny aty Nosy Be Sambirano aty. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro na hibaliaka mihitsy ary ny masoandro ho an'ny faritra sisa aorian'ny fisavan'ny zavon-tany na andian-javona vao maraina ho an'i Itasy, Vakinankaratra, torak'izany ihany koa ny aty Avadivavy Fitovinany. Mahazo an'izany ihany koa ny any Amoron'i Mania sy ao Matsiatra ary Atsimo Atsinanana iny. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia ho avy ny orana any aty Sambava sy Antalaha fa haka endrika tandrifin-drahona izy amin'ny takariva sy ny amin'ny alina. Ny aty Nosy Be aty ho lalovan-drahona ny any atsimo atsinanana any fa hifandrimbin-drahona sy masoandro na hibaliaka mihitsy ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Mitohy hatrany ny hafanana Fa raha ny maripana ambany indrindra vao vinavina ho an'ny rahampitso dia valo degré celsius. Hitantsika aty Vakinankaratra aty eo amin'ny 12 degré celsius eo eo kosa ho antsika eto Analamanga ary ho anareo any Fianarantsoa any dia eo amin'ny 13 degré celsius. Ny maripana mafana indrindra kosa indray dia hitantsika aty amin'ny manodidina ny Antsohihy aty 34 degré celsius izy raha ho an'ny rahampitso ary ny eto amin'ny faritry ny afovoan-tany kosa dia manodidina ny 22 ka hatramin'ny 26 degré celsius. Hamaranantsika azy ary dia toy izao ny mety ho toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina antsika. Hibaliaka be ny masoandro any Paris sy Milan ary Johannesburg fa hifandimby amin'ny rahona izy any Nairobi sy Maurice ary La Réunion. Torak'izany ihany koa ny any Seychelles fa ho avy ny orana any Bangkok sy Comores. Dia izay sy izay indray ary ny masaka azo naroso anao tamin'ity alina ity e! Ankasitrahanay feno ianao niaraka taminay teto hatramin'ny farany. Veloma tompoko.